Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Ampifaliana no iarabanantsika ry afako tratra ity novambra ity ny mofinaina izay voalahatra ao antsika dia ny romanina toko fahavalo andininy fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy fahadimy amby roapolo. Romanina toko fahavalo andininy fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy fahadimy amby roapolo amin'ny anaran'i Jesoa. Fa ataoko fa ny fahoriana amin'izao andro ankehitriny izao dia tsy tokony hoarina amin'ny voninahitra izay aseho amintsika. Fa izao zavatra ary rehetra izao dia samy maniry fatratra ka miandry ny fampisehoana ireo zanak'Andriamanitra. Fa izao zavatra ary rehetra izao dia nampanekenao zava-poana nefa tsy noho ny sitrapony fa noho izay nampaneky azy sady nahazo fanantenana koa. Fa izao zavatra ary rehetra izao aza dia ovotsorana amin'ny fandevozana sy ny fahalovana ho amin'ny fahafahana izay momba ny voninahitra ireo zanak'Andriamanitra. Fa fantatsika fa izao zavatra ary rehetra izao dia miara-misendry sy miara-marary toy izay efa hiteraka mandraka ankehitriny ary tsy izany ihany fa isika koa na dia manana ny voaloam-bokatry ny fanahy aza, iny isika aza dia misendra ato anatintsika miandry ny fananganana anaka dia ny fanavotana ny tenantsika. Fa ny fanantenana no namonjenantsika nefa ny fanantenana hita dia tsy mba fanantenana intsony fa ahoana ny mbola nantenan'ny olona izay efa hitany. Fa raha isika manantena izay tsy mbola hitantsika dia miandry amin'ny faharetana. Ray Masino manamasinana amin'ny fahamarinana teninao ny fahamarinana. Amen. Revana saika lohahevitra rehintsika matetika momba ny fiovaovan'ny toetrandro na ny changement climatique. Resahana mandrakariva any amin'ny fanabeazana, amin'ny politika, amin'ny toe-karena ny akon'ny changement climatique na koa ny toe-tsaina ety miatrika izany. Be dia be eo araka ny fantatsika ireo fanazavana maro samihafa ny mahatonga an'izany. Ao ny manao hoe zavatra lalàna tsotra io mitranga io isaky ny izao taona ary iray alina taona isaky ny izao taona mitranga io vokatry ny lalàna efa misy eo amin'ny tany sy izay rehetra mety misy satria tsy voa io ihany efa nisy an'izany tany aloha. Sasany manao io dia tena vokatry ny na inona dia vokatry ny asan'olombelona io, misy titanan'olombelona io changement climatique io, misy titanan'olombelona io, misy vokatry ny tsy hitandreman'ny olombelona, vokatry ny tsy firarahin'ny olombelona ka na inona fanazavana tao dia izao isan'ny nanafaingana nanampitrotraka izany fiovaovan'ny toetrandro izany ka miteraka fahantrana, miteraka fifindra-monina, miteraka olana maro samihafa dia taon'ny titanan'ny olombelona. Nahoana dia ity romanina toko fahavalo ity dia manazava rehefa miteny hoe changement climatique sika na ny fiovaovan'ny toetrandro izay fantatsika izany tsy hoe mila olona na nianatra be fa sika rehetra dia mahita fa miatraika amin'ny fiainantsika isan'andro izany. Tsy hoe amin'ny valan-dotra na ny échelle, tsy amin'ny valan-dotra na ny échelle ny géologika mahita an'izany fiovana izany fa na dia ao anatin'ny valan-dotra ny maha olombelona fotsiny ary na ny échelle à l'échelle humaine hoe ianao dia 30 taona lasa dia nahita fa betsaka ny rano difotra betsy mitatatra rehefa avy ny orana. Izao tsy mahita an'izany intsony isika, tsy ampy ny rano, tsy voatery hoe mahita tsy voatery hoe olona manam-pahaizana ve fa isika dia mahita fa indrindra ny olona any amin'ny faritra atsimo dia mahita fa miena ny rotsakorana miatsy milamina ny toetrandro, mafana be, mangatsiaka be, miemotra ny miena ny loharano sy ny sisa rehetra. Fa manana ny fanazavana izany koa nefa ny lafiny ara-panahy. Tsy dia voatery hoe ny lafin'ny siantifika ihany no afaka manome fanazavana ny lafiny zava-lazaka izany. Fa ny soatra masina koa dia manana fanazavana ny amin'izay ataontsika hoe fangiry firiany ny zava-boary izany. Amin'ity romanina toko fahavalo ity izay amin'ny andininy fa 8 ambin'ny folo izao zavatra ary rehetra izao
dia iteny hoe zavatra arehetra zao 120, 120, 120 izo zavatra arehetra zao iny feza teny izy amin'ny eto amy teny malagasy ito hoe zavatra arehetra zao fa amy teny grika zay nampiasain'ny Paoly izy ktisis teny tokana ihany io lay hoe ktisis zany no nadikan'ny teny malagasy hoe izao zavatra arehetra izao ny ktisis de tsinona tsy akory fa zay zavatra rehetra misy azony saina eritreretina na ny azo tsapaitanana na ny tsy azo tsapaitanana kanefa misy sy hitatsika mampietsika atsika mampiaina atsika ny ktisis dia izay zavatra rehetra noarina ny création indreo amy teny frantsay zavatra rehetra zay noarina antsoiny hoe ktisis tsy hoe ny olona rehetra any amin'ny matetika etinely milaza hoe ny olombelona rehetra fa ny ktisis de milaza ny zavatra noarina rehetra ao anatin'izany ny olona ny biby ny rivotra ny rano ny masoandro zay rehetra misy dia zay le ktisis de hoe Paoly eto manao hoe io zavatra rehetra io dia miara misento avokoa zany hoe miara-marary zay ny tenen'ny Paoly io zavatra rehetra io dia miara-marary miara-misento ary miandry lay fanavozana miandry lay fiavozana zany hoe amin'ny sotra masina de zao ohatra hoe ny changement climatique eto amin'ny atao ve ny planeta tany fa zay mety any amin'ny tsitatsika maso any koa mety misy totsika hoe zavatra sarotra fa izao raha eto amitsika eto am'izao zavatra eto ambonin'ny tany zao de zao raha zavaina amin'ny lafiny ara-panahy dia tena mijaly misy fangiry firiana miara-mijaly ny fahotana dia amitsika kristianina de tsy hoe nanimba ny olona ihany fa ny fahotana koa dia nanimba ny zavaboary nanimba ny zavaboary satria le olombelona zay mpanjaka n'lay zavaboary ny olombelona zay gérant na mpitantina lay zavaboary dia nanimba lay zavaboary tamin'ny fahotana tao anatiny satria rehefa simba ny sain'ny olombelona dia nanjary zavatra simba koa no nentiny nitantana ny zavaboarin'Andriamanitra ary dia misento izao rehetra zao noho ny asan'ny fahotana noho ny fahotan'ny olombelona ka na eo raha lalana ny zavaboary ny amin'ny changement climatique tsy editsika hevitra zany fa mety mitombona saingy zao nanamafyorina izany faharavany zany senton'ny zavaboarin'Andriamanitra zany de zao ny fahotan'ny olona ary tsika rehetra de mahita fa miazakazaka ny fahasimban'ny tontolo iainana miazakazaka ny fahasimban'ny tontolo iainana eto ambany masoandro raha tsy miresaka fa tsy ny ranomasina fotsiny isika riavako dia be de be ny fahasimbana ny loto ataotsika ao anatin'io ataon'ny olombelona ao anatin'io ranomasina io raha natotanisa ataovy hoe raha natotanisa fotsiny dia isaky ny 2 minitra eo isaky ny 2 minitra eo dia mandefa fako mandefa plastika any anaty ranomasina tsika ohatran'ny camion mpitondra fako anankiray isaky ny 2 minitra no avaritsika any anaty ranomasina ny abetsany hoe tena be de be reo ataotsika hoe fako alefatsika fako plastika alefatsika any anatin'io ranomasina io ny plastika ny pneu ndraindray ara moa de karazany zavatra isan-karazany zay ndraindray ara moa ataotsika hoe fatina fiarakodia fatina aritsika any anatin'io ranomasina io tsy ny ranomasina ihany ataotsika hoe ny fahasimban'ny tontolo iainana ny déforestation raha ohatra ka ny taona 420 fotsiny de efa any amin'ny 7 tapitrisa any hoany na 9 tapitrisa mahekely na 7 tapitrisa latsaka kely eo hektara ny ala simba tao anatin'ny taona 420 raha tao anatin'ny ataovy hoe ndeha ataotsika hoe aty amin'ny taona 90 manomboka amin'ny taona 9 sy 900 ka raha aty amin'ny taona 520 sy 500 sy
5 zany any lelan'ny taona 770 sy ny 5 dia efa mety any amin'ny 500 tapitrisa hektara ny alany Simbatsika. Ahoana moa no tsy ahatonga ny Soratra Masina hiteny hoe izao zavatra rehetra de miara misento tsy ny olona ihany no misento. Misy vonon'olona ary, misy olona mahantra ary, misy olona mijaly ary, nona ary, marary sy ny sisa. Tsy ny olona ihany no miara-misento fa zao ny kity sy ny zava-boary manontolo hoe Paoly de miara-misento. Ny ao anaty ranomasina, ny eny amin'ny voromanidina eny amin'ny habakabaka, zay ny biby ao anaty ala. Ny eny fa na dia ataontsika hoe reo karazana biby madinika anatin'ny nofo-tany io ary ka mamadika ny nofo-tany io ho lasa azo ambolena, mamadika ny nofo-tany io ho azo iaina ny zava-boary. Misento koa reny, miara mijaly sy mangiry fy. Hotsika manao hoe izao faharavana izao fahasimbana izao dia fahasimban'ny zava-boary dia misy fanazavana ara-panahy. Inona le fanazavana ara-panahy? Dia ny fahalovana, zay tenenin'ny Paoly io, ny fahalovana. Hitantsika amin'ny andininy faha 1 ho fitsorana amin'ny fandevozana sy fahalovana. Ilay fahalovana ftorasa, zany hoe tena milaza corruption, milaza faharavana, milaza zavatra tsy mampivelatra, milaza fatorana mihitsy ary. Zany hoe lay sento lay zava-boarin'Andriamanitra, lay sento ny zao zavatra misy rehetra zao, na olona io, na biby io, na zava-maniry io, izay le fahoriana zay miatra am'izao zava-boary rehetra de zao, am'izao zavatra noariana rehetra de zao, sento zay vokatry ny fatorana. Tsy afaka mivelatra tsara ny olombelona, tsy afaka mivelatra sy sambatra ny olombelona, ary dia na ny biby ko azy de tsy afaka mifaly avanja am'izay toerana nomen'Andriamanitra azy ny zava-maniry, ny hazan-drano, na ny trondro anatin'ny rano rehetra any dia mijaly, misy fatorana, misy fahalovana izay mamatotra azy reny, mamatotra ny zava-boarin'Andriamanitra. Ary dia ny fototra, ny olana fototra de zao avy amin'ny fahotan'ny olombelona, avy amin'ny fahotana. Ary dia nitazana an'izay izay fahasimbana zay fotsiny ve Andriamanitra? Tsia ho ny Soratra Masina. Tsy nitazana fotsiny Andriamanitra satria tia ny zava-boary ny Andriamanitra, tia ny olombelona Andriamanitra, dia tsy nitaza-potsiny an'ity fahalovany ity Andriamanitra, ka de naniraka ny zanany mba hamonjy ny zava-boary manontolo, hamonjy ny olombelona. Ny famonjena raisin'ny olombelona de manjary famonjena ho an'ny zava-boary koa. Ny famelan-keloka ny raisin'ny olombelona ao am' Jesosy Kristy Tompo de manako amin'ny fiainany zava-boary koa, ka manjary olombelona ny mpino de manjary olombelona tia zava-boary. Ny mpino izay nandray an'i Jesosy, izay nafahin'ny Tompo tamin'ny alalan'ny azy fijaliana ka tonga olom-baovao, araka ny tenin'ny Soratra Masina, raha misy olona amin'ny Kristy de olom-baovao izy, de olona vaovao manana fisainana vaovao, ka tia ny zava-boarin'Andriamanitra. Tsy mampangiry firy ny tenany ihany izy, fa tsy mampangiry firy ilay kitisisy, tsy mampangiry firy ilay zava-boarin'Andriamanitra. Tonga mpanafaka ny olombelona. Rehefa ao amin'ny Tompo izy dia tsy hoe manandevo ny zava-boary tsony, fa mpitantana, ampahendrena ny zava-boarin'Andriamanitra, ary mitondra fanafahana ho an'ny zava-boary amin'ny alalan'ny toe-tsaina vaovao ao amin'ny Kristy. Ary dia eto ary afaka malala mahatonga ny Paoly miteny manao hoe fa ny fanantenana nge no amonjenatsika. Isika sy ny tany izay honenantsika de mbola ao misy fanantenana, mbola misy ny fanantenana. Zay ny tiany Paoly takatritsika manao na eo ary io fahalovana io, eo io fahotana sy ny voka-dratsiny io de zao mbola misy ny fanantenana. Iza no antenaina? Isika kristianina. Iza no antenaina? Isika mino. Mbola misy ilay fanantenana. Ary io fanantenana io no amonjenatsika, fanantenana ao amin'ny Kristy. Zava-dehibe roa ary no tian'ny Soratra Masina ho takatritsika ry havako malala. Ny voalohany de zao ny fandraisana andraikitra. Ny fandraisana andraikitra.
Hitantsika ny teny manao hoe amin'ny andininy 500 fa ny fanantenana no namonjenantsika nefa ny fanantenana hita dia tsy mba fanantenana intsony fa ahoana ny mbola anantenan'ny olona izay efa hitany fa raha isika manantena izay tsy mbola hitantsika dia miandry amin'ny faharetana isika. Izay lay fandraisana andraikitra. Tsika rehetra zany dia mahafantatra fa miasimba ny tontolo iainana. Voambolana vaovao hoe tontolo iainana, voambolana ny taonjato fa 120 fa Paoly eto dia milaza hoe miasimba zao zavatra ary rehetra zao misento. Dia tsy tokony ho mpitaza-potsiny zany faharavana zany ny kristianina. Satria ny kristianina dia manana fanafodiny zany dia ny fanantenana ao amin'ny Kristy. Satria ny toe-tsaina kristianina dia toe-tsaina efa afaka amin'ilay fatorana, afaka amin'ilay fitoarasa, afaka amin'ilay fangejan'ny fahotana, ka olona vaovao, olona manana fijery vaovao, manana fiainana vaovao, dia amin'izay fotoan'izay kristianina mandray andraikitra eo anivon'ny lay zao zavatra ary rehetra zao. Misy andraikitra zany, sy andraikitra ao ny fanafahana ny senton'izao zava-boary rehetra zao. Jesosy Kristy tompony efa namonjy nanafaka atsika saingy zao manana didy isika hiaro, manana didy isika hifampitaiza, manana didy isika hifanitsy amin'ny fanafahana ny senton'ny zava-boarin'Andriamanitra. Ary hitantsika fa itsika nanankinan'Andriamanitra ny zava-boariny. Noho zany dia isika izay zanak'Andriamanitra no andrasan'Andriamanitra hanafaka ny zava-boariny amin'ny alalan'ny fifampitaizana, amin'ny alalan'ny fifanitsina, amin'ny alalan'ny fifananarana, amin'ny alalan'ny fitandremana ny zava-boarin'Andriamanitra. Ary asa lehibe zany raha afaka malala. Satria mantsy everiny olona fa ny maha-kristianina dia zava-panahy ihany, hoe ny maha-kristianina zany dia midika hoe nandray ny fanasan'ny tompo natao batisa ao am-piangonana ihany tsy izay ihany. Zava-dehibe izay, fa izay miteraka andraikitra, izay filazantsara ny raisiko izay famelan-keloka ny raisiko tamin'i Jesosy izay famelan-keloka ny meny Jesosy anao izay miteraka andraikitra izay, ary andraikitra ho an'ny tenanao, andraikitra ho amin'ny mpiarabelona aminao, fa andraikitra koa amin'ilay ktisisy, amin'ilay voarin'Andriamanitra. Ka raha olona nandray any Kristy ho tompo sy mpamonjy ianao dia izao tokony mieritreritra ny asan'Andriamanitra, mitandrina tsy ny tenanao ihany ny tandremanao, tsy ny fiainan'olona ihany ny tandremanao, fa izao koa io zavatra ary io koa, io asan'Andriamanitra io koa dia tandremanao. Ary miverimberina zany araka ny soratra masina, satria mpitantana endry ny kristianina rehefa nandray an'i Jesosy dia tokony mahay mitandrina tsara ny manodidina azy. Andraikitra zany, miteraka andraikitra ny fandraisana an'i Jesosy, ary izany andraikitra zany dia izao fiarovantsika ny manodidina antsika, ny fahadiovana, ataovy ny fahadiovana, ny fitandremana, ny rano, ny rotsakorana izay mety ho tandrifentsika. Fa ny faharoa lehibe izay aseho antediny tsotra masina ity, tsy ny hoe mitaky adidy amandraikitra ihany, fa ny faharoa lehibe dia izao ny fanekentsika fa tsy vitatsika olombelona irery ny famonjena izao zavatra rehetra zao. Tsy asan'olombelona samy rery, tsy fiezahan'olombelona samy rery ny fanamboarana izany ktisisy zany zao zavatra ary rehetra zao zany, satria lay faharavana dia tsy asan'olombelona rery fa asan'ny fahotana mihitsy. Lay niteraka lay faharavana dia asan'ny fahotana, ary tsy asan'olona anankiray fa asan'olona be dibe nahatonga lay fahalovana, nahatonga lay faharavana, nahatonga lay sento. Noho zany dia izao tsy isika olombelona samy rery no hiambo ahavita azy, fa tsy maintsy miaraka amin'Andriamanitra isika, miaraka amin'ny fitarihany fanan'Andriamanitra isika. Dia angamba tsy hisy teny manao hoe inona no hidiran'ny fanahy masina amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Misy tokoa, satria ny olombelona na ny mpino manana ny fanahy masina no anjaro ampiasain'ny fanahy masina hitandrina
ny fahadiovan'ny tanàna, hitandrina ny fahadiovan'ny mpiarabelona, hitandrina ny fahadiovan'ny lalana, hitandrina ny ala, hitandrina ny rano, hitandrina ny tendrombohitra sy ny rivotra isan-karazany. Vao herinandro mahery kely tsika izay nahita ny atmosfera teto Antananarivo rakotry ny setroka, nikoaka daholo ny olona marefirefy tratra, vonigripa tsentsitsentsina, mitaky andraikitra mipino zany. Tsy ampy ny fanometsiny fotsiny fa tsika rehetra de miara-manaiky fa tompon'andraikitra zany isika rehetra. Tsy misy tondrona manokana fa ny tsirairay avy ny tompon'andraikitra. Ary ny faharoa de zao tsy vitatsika irery zany fa tsy maintsy miantoraka amin'ilay Andriamanitra nahary zao rehetra zao. Ka rehefa miantoraka aminy isika de inona no hetsika aminy? Vavaka, ovay zay Andriamanitra, te zao zay andray andraikitra, ome fahazavan-tsainy zay fa anao ny zavaboary any Jehova ny tany zay rehetra eo aminy. Noho zany dia mitodika amin'Andriamanitra isika anome fahazavan-tsaina atsika, mitodika amin'Andriamanitra isika anome fahendrena atsika, mitodika amin'Andriamanitra isika mba anome atsika firaisampo sy firaisankina, mba hiarahantsika miatrika izany faharavana vokatry ny fahotana zany. Ny hazo fijaliany Jesosy Kristy Tompo tsy hoe nevaeva teny amin'ny lanitra akory, fa ny hazo fijaliany Jesosy Kristy Tompo nitsatroka teto ambonin'ny tany. Ary rehefa niteny Jesosy hoe vita ilay famonjena, de tsy ny famonjena ny olona ihany io fa famonjena ny zao rehetra zao dia vita rehefa eo Jesosy amin'ny toerana rehetra zay itsatohan'ny hazo fijalian'i Kristy ao am-poko, ao am-ponao eto Madagasikara, amin'ny toerana de zao manjary olom-baovao ary manjary fiainana vaovao. Zay mahatonga ny bokin'ny Apokalipsy zay fatatsika ny teny manao hoe nahita Jerosalema vaovao zay nidina avy tany an-danitra. Ary ao koa le misy teny hoe indro avoziko ny zavatra rehetra, tanàna vaovao nge zany, tsy ny olona ihany zany ny vaovao fa tanàna vaovao mihitsy. Rehefa miaraka amin'Andriamanitra isika de tsy hoe isika ihany no manjary vaovao fa izao ny fonenantsika koa avaozan'Andriamanitra. Ary ahoana ny fomba navaozan'Andriamanitra azy? Amin'ny alalantsika, amin'ny alalan'ny fandraisantsika andraikitra, amin'ny alalan'ny fahatsapantsika, fa tsy vitatsika reny le fanavaozana fa mila ny asan'ny fanamasina isika. Ravako malala engany opino mandray andraikitra ianao am'izay mety ho tandrify ianao manoloana ny saintony zao zavatra rehetra zao, ary pino manana fanantenana koa anefa fa tsy miasa irery fa miaraka amin'ny fanan'Andriamanitra. Pino manana fanantenana fa ny tompo de momba azy amin'ny fiarovany ny tany, ny fiarovany ny zavaboary zay nomen'Andriamanitra azy. Vavaksika, tompo amsoranao zahay fa tao aminao atsiaro fampitantana ny zavaboary ary misento ny zavaboary, misento zao zavatra rehetra zao noho ny fahotanay, noho ny herisetranay, noho ny tsy fanajanay ny zavaboarinao sy ny lalanao zay nomenao anay hitantananay ny asanao. Mamela anay tompo, de nisaotra noho ny amin'ny fahazavan-tsainao menao anay amin'ny alalan'ny soratra masina, fa ny angatahanay indrindra tompo de omeo anay ny fahasahina, ny fijoroana, opino manafaka, ny fahoriana manodidina anay, opino mandray andraikitra. Ho kristianina ianteheranao sy anteheran'ny zavaboary zay menao anay. Jereo manoka Madagasikara, jereo ny malagasy isan-tokantrano sy ambatan'olona, ataovy mahay mitantana, ataovy mahay mitsinjo, ataovy mahay miaro ny zavaboary zay nomenao. De tahiny tontolo andronay anio Jesosy, tontolo andro ahitanay fifaliana, de ataovy tia madio zahay, ataovy tia zavatra tsara zahay, ataovy mahay mandraikitra izahay, mahay andraikitra izahay, hiaro ny taninay sy zay rehetra soa nomenao anay amin'ny alalan'ity tany zay nomenao anay, hifalianay malagasy manontolo ity. Mamemezanay fahendrena, fiombona-tsaina, fifankatiavana, iarahanay misikim-ponitra amin'ny fiarovana ny harena zay menao anay eto amin'ity taninay ity. Misaotra Jesosy. Amen.